hatrany izahay mihoana antsika mpaka fifandarana tamberina sadity amin'izao takarivarivo izao ny tantara moa tsy fanadino a ary anampy anao amin'ny fampatsiahivana ary ho anao izay mbola tsy mahalala dia aza matahotra fa ho ampahafantarinay amin'ny tsipiriana ny mikasika n'ity tantara madagasikara ity dia efa betsakitsika liana tsy ho lava resaka izahay a fa ndao arahantsika avy hatrany ny fanadidiana ny lasa tsy mba fanadino fanily manazava ny ankehitriny izy ary fanotra ihany ko andaminana ny ho avy rehefa ny amboa iralambo dia andrianjaka indray kosa no nandimby azy tany am-piandohana ralambo dia nametraka izao didim-pitantanana izao ireo zanadralambo no mifandimby eo amin'ny fandovana fanjakana ny antsoina hoe zanadralambo dia ireo zanany roalahy andreha tompoko indrindra zanany lamatoa ary andrean-jaka sy andream-bonin'olona izay sady rafozany no fianakaviany akaiky ary farany andrian-dranando izay vadiny iray amin'ireo zanaka rangita nampanaoviny ralambo fitsapana ireto zanany roalahy mba hahafantarany hoe iza no andimby azy andaka eto Antananarivo rehefa natsapa ralambo ilay mpanjaka maneho eo nanorona ny fanjakana tao Imerina fa tonga ny fotoana any andreny izay mpandovany fanjakana dia nitady ireo zana amin'ny rahalahy izy andreha tompoko indrindra zana ny lamatoa izay tokony andimby azy voalohany eo amin'ny fanjakana dia tsy hitany an-trany tamin'ny fotoana rehetra nilany azy koa nazandriny aza andrean-jaka dia izy no notendreny indray ny andimby azy nanampy andralambo rainy nandresy anamboa ipolo alina izy ary nitony akandrefana nakatra ny andringitra tao izy dia nivavaka teo ambonin'ilay vato natao hoe ambaton'andrian-jaka ka nanao hoe andriamanitra andriananahary aoka ity tany ity mba anaiky ahy mora ho tonga tsy alaina ho vory tsy voriana ilaza tsy anontaniana tsisy basy mipoaka tsisy lefo manjelatra aoka ity tany ity mba anjakan'ny fiadanana sy ny fandriam-pahalemana dia nifanojo tamin'ny etaetam-pon'ny ralambo sy nifanojo tamin'ny afadrangita ny hoe atao fanjakana rindra ka dia andrian-jaka no nandresy tamin'izany fitsapana izany ary izy a no nanjaka teto Antananarivo nandimby a any ralambo rehefa ny amboa ity farany tamin'ny folo senjato sy arivo ka hatramin'ny telopolo senjato sy arivo ny fotoana nanjakan'ny andrian-jaka teo ambalanirana andrian-jaka no nipetraka folo no mbola tsy nanjaka vao nifindra teny Ambohimanga avy teny Ambohimanga andrian-jaka no niainga anafika ny Alamanga izay tanàna nisy fasimba maro nandonaka avy be dehibe teo izy ka noho ny nahatazana izany ny vazimba dia natahotra ka nandositra satria no hevery no nitondra mpiady maro dia maro i andrian-jaka dia niakatra ny Alamanga izy ka taloha kely ny ahatratraran'ny tampony dia nijanona ny vavaka indray andrian-jaka mba tsy horoa no anjaka eto amin'n'ity tany ity fa izao irery dia natao hoe Ambohitsiroa Manjaka no anaran'ny toerana io noho ny azon'andrian-jaka ny an'Alamanga dia nitondra ny arivolahy avy any avaradrano napetrany a mba hiambina ny ity tanàna ity dia nomeny anarana hoe tsy milefa ireto arivolahy ireto ary ny tanàna kosa dia nomeny anarana hoe Antananarivo dia nanomboka teo a dia lasa Antananarivo no anarana nomena ny an'Alamanga ny fanorenana ny rovana Antananarivo dia natomboka tamin'ny taonina folo sy eninjato sy arivo fotoana rahateo koa nanosorana an'andrian-jaka ho mpanjaka teo atapina an'Alamanga ny nanorenana azy hoendriky ny fiarovatena sy asina ambony manerana ny Merina rehefa vita ny rova dia niala teny alasora ny mpanjaka ary Antananarivo no nataon'ny renivohitry Merina hatramin'izany
rehefa voadio ny ala manodidina ny rova dia nitrinjaray ny toerana ka ambavady mitafo no miainy any andria tompoko indrindra ambohitantely avaratra ndrefa ny lapana andafy avaratra anandria ambonin'olona ambohitso hoan'ny zanadra lambo ary andrefany rova dia nametrahan'ireo ray aman-dreny akaiky azy ambony mitsingina na ambony mitsimbina ankehitriny kosa dia toerana nisy ny tandapa sy ireo vatsitsin-dranony andria tompoko indrindra dia nonona tao amin'ny tanin'ny vadiny rabeavy naloha vao nifindra tao ambony malaza notohizana andria anjaka ny asa rehetra natomboky ny rainy naporisika ny tefivy sy ny fitaovana hafa hanamafisany orona sy hanitarana hatranon'ny fanjakana ny mpanjaka nanana lefina sy basy 50 ary vanja 3 barika izy natahorany manodidina andrianjaka satria ary fomba sy ary fitaovana nandritry ny fotoana nanjakana andrianjaka no nampandriana fahalemana ny merina resiny ny mpanjakana nalamanga andriam-pirokana dia nomeny toeran'ireo zanany ambohitry ny arivo sy anososoa izy ireo no razan'ny ateroka nomeny tombontso manokana izy ireo dia ny tsy maty manota tsy hanimbodiena tsy natao menakely tsy hanina maty momba tsy miambina valamena na rova tsy mandoa isam-pangady tsy mandoa varaivety isanaina tsy hakarana osy tsy atao miaramila tsy milanja andriana tafakambana tamin'ny merina koa ivony zongo tsy mba novonoany ireo andriandresy fa nome nyvoninahitra azy ka dia nakato azy tsara noho ny amboa izy dia nafenina tao atsimo indrindra amin'ny trano fito miandalana izy no mpanjaka voalohany milevina ao Antananarivo rehefa ny amboa andrianjaka dia andriatsitakatrandriana no nandimby azy andriatsitakatrandriana moa dia zanak'andrianjaka ihany ary ity farany a dia nanjaka tamin'ny taona 30 sy 7 arivo ka hatramin'ny 50 sy 7 arivo Antananarivo izay efa renivohitra andrianjaka ihany no notazonin'ny andriatsitakatrandriana ho renivohitra voalohany izao no nisy renivohitra ny fandovana tany merina ny zava-dehibe nampiavaka ny andriatsitakatrandriana dia ny ezaka naharitra sady nitohy nataony ahazahoana tanimbary vaovao teny betsy mitatatra sy teny amin'ny manodidina ny alasora na dia nanomboka nanao fefiloha azy andriamanelo sy andrianjaka zafiny dia andriatsitakatrandriana no voalohany mahavita tanimbary teny betsy mitatatra eny endry alankerana alankisatra ary kirihitrala no betsaka teny talohan'ny nahatanimbary azy ary noho ny fototaony tany dia nozaraina tamin'ny vahoaka kanefa anao amafisiny tsara fa izy no mpanjaka irery tompon'ny tandy niteraka roa andriatsitakatrandriana dia andriatsimitovy amin'ny andriadehibe no zanany tamin'ny ndravololo tsy mitovy vadibendy andria manjaka tokana zanany tamin'ny ndrafolo arivo vadikeliny nanapikasana ny anasinandra andria manjaka tokana toy ny fanasina ny zanak'andriana anjaka ny mpanjaka ary naniraka ndrafolo arivo ampanao izany tsy nanaika nefa andria tsy mitovy amin'ny andriandehibe tao Antananarivo satria izy olonamatoa nitorany miaramilanandria tsy mitovy amin'nandrindehibe ny tanàna matsinjo tamin'ny fotoana nanosorana nandria manjaka tokana teo andorosa ho mpanjaka dia voatery nandositra teny ambotry manjaka izy ka nonona tety eny koa izy no milevina milevina ao amin'ny trano fito miandalana amin'ny faharoa avy any atsimo i andriatsitakatrandriana
Tao aoriana izay dia andria tsy mitovy amin'ny andriandehibe no nanjaka teto Imerina. Izy io dia nanjaka tamin'ny taona 50 senjato sy arivo ka hatramin'ny 57 senjato sy arivo. Efa tafahorina tsara ny fanjakana Antananarivo ka tsy miova intsony ny renivohitra fa Antananarivo ihany no notazomina andria tsy mitovy amin'ny andriandehibe. Rampananina ambony tany lehibe no vadiny. Miteraka roa izy dia razaka tsy takatrandriana na andrianjaka tsy takatrandriana na matoa sy andrianjanaka valindambo na ralambondria tsy mitovy izay niova anarana ho andriamasina valina taty aoriana lahevo. Fotoanan'ny azavavety fanaovana fifiloha sy tanimbary vaovao no nampiavaka ny andro nanjakany andria tsy mitovy amin'ny andriamandehibe. Nidina nipetraka teny akandom-bahoaka mihitsy izy mba anara-maso akaiky ny fanaovana fifiloha. Nozarainy roa ny vahoaka. Ny vaky ny avaratra no tariny andrianjaka tsy takatrandriana nanao atreo akadom-bahoaka ka hatreo anosy zato. Ny vaky ny etsimo atreo ambivy no tarihina andrianjaka na valindambo. Vita aloha sady tsara no mafy ny fefiloha nataony andrianjanaka valindambo. Faly ny rainy raha nahita izany ka nanao teny izay to nahamora ny nanoliana nandria tsy takatrandriana taty aoriana. Hoy mantsy ny mpanjaka. Sandry olona fa mahandrasa farandry kanefa na izany azy anohany koa fa aza malahelo fa lehilahy. Ilay teny hoe mahandrasa ny farany dia to milaza fa anjaky andrianjanaka na valindambo indray androandry. Taorian' izay dia andriamasina valina ny nanjaka izany hoe tamin'ny taona 57 sy 100 sy arivo ka hatramin'ny 10 sy 700 sy arivo. Hoy ny teny andriamasina valina namarana ny fizarana nomerina tamin'ny zanany. Indro andriambonimena zanaka nabaviko eo alasora. Zanakareo efada io mandimby anareo na iady azy anareo. Arak'izany dia tokony ho andriambonimena no anjaka andimby an'ny andrianjaka na valimandimby eto Antananarivo. Teo anefa andrianam-ponomerina zanaka andrianjaka na valimandimby ka niahiahy andriambonimena fa io zanany io no nampanjakany andrianjanaka na valimandimby fa tsy araka izay afatra navelany andriamasina valina. Ko araka ny heviny sy ny hevitry ny reniny mba amin'ireo mpanolontsainy dia aleo miady ka izay mandresy no mahazo Antananarivo. Nanontenainay fa nalinanao iny masaka no ketriketrehanay iny ary naroso anao teo. Ho antsika mpianatra tsarintsika raha liana amin'ireny tantara ireny satria raha tsy voalazana an-tsekoly ihany a dia amin'ny alalan'ny fandaharana Tamberina Sadidy no ahafahanao a mahalala ireny tantara ireny. Ho antsika lehibe ihany koa a ho an'ireo izay efa hoe nahafantatra ireny tantara ireny tany aloha tany dia fampatsiahivana kely tsara ny mampatsiahy an'ireny a satria zava-dehibe ny tantarany tianosintsika ity ary averinay foana hoe rakitsarobidy. Dia mikasika sosikevitra alefasy foana satria izahay a dia mandray an-tanandroa ny SMS na ireo antso avy amintsika mpakafy dia amin'ny herin'ny toy izao indray ary ny fotoanantsika veloma toko.